Miarahaba tompoko tonga soa ato anatin'ny fandaharana alalino iarahana amin'ny sampana fampalalam-baovao ny Kolo TV FM. Ny sarimihetsika sy ny tontolo manodidina azy no jerentsika akaiky atao anatin'ny fandaharana, indrindra manoloana ny volavolan-dalàna izay ho laliana atoato eny anivin'ireo androm-panjakana mpanao lalàna izay heverina fa hitondra fiovana eo amin'ny fanatotosana ny horonan-tsary hatramin'ny fanjifana izany. Eto Madagasikara, sehatra maro no mivelona amin'izany vokatra izany sy ny sangan'asa na eto an-toerana na any ivelany. Anao ahoana ny hoavin'ny sarimihetsika eto Madagasikara? Inona no sakana lehibe amin'ny fampandrosoana io sehatra io eto amintsika? Aiza ny toerana misy ireo mpiantsehatra samihafa eo anivon'ny tontolo io? Raha ohary ny antsiprian'izay ao anatin'ny fanadadiana manaraka. Fionana kolotsaina roa no nataon'ny Claude Rabe Mananjara teto amin'ny ivitoerana ara-kolotsaina iray eto Andrenivohitra. Ny disin'ny sarimihetsika, tantara iray ihany no nentina an-tsehatra ary efa misokatra amin'ny fivoarana maro ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy na vahiny. Famporosiana an'ireo mpijery amin'ny endriny maro no tanjon'ny tompon'andraikitra sy ireo mpiantsehatra eo amin'ny zavakanto malagasy. Efa manana ny toerana ny sarimihetsika amin'ny ankabehany eto Madagasikara ary amin'ny velatra izany no takiana ankehitriny. Les films zany iny après les soloko iny. Fa io film zany misy ifandraisany kely amin'izay histoirako zay. Zany hoe histoire na zaza anankiray izy niala teo amin'ny tokantrano iray aman-dreny andeha hianatra dia any amin'ny toerana anankiray izay vahiny aminy. Dia manana difficulté be izy tamin'izay zatra zay. Satria vahiny na ny eo amin'ny ny fomba fitenenana tsy mitovy, dia ny anahy koa nefa nisan'izay zavatra zay hoe satria za zany efa misy fotoana mandeha voaka misy dia mifanena amina ahoana itenenako an'izay hoe monde hafa mihitsy zany. Dia zay hoe ahoana ny gasy amin'ilay soloko io, ahoana zany ny ainako an'izay, dia ny vazaha amin'ilay film ahoana ny enany an'izay zavatra zay. Zay zany ifandraisan'ilay spectacle anankiroa. Samy manjifa ny vokatra malagasy na vahiny ireo mpankafy ny sarimihetsika raha ny eto Andrenivohitra manokana. Na izany vokatra original na pirate na nosoka mandeha hatrany ny tsena na ho an'ireo amoron-dalana na ho an'ireo tranombarotra eto Andrenivohitra. Ao anatin'ilay film gasy zany aloha dia tena hita mihitsy hoe mba mandeha fa hoe resaka vantana hirahira ohatra tsy dia ohatry. Ilay film gasy zany efa be mpanaraka isaky ny 26 manomboka 26 farany volana eo zany no mivoaka ny film gasy. Dia iny zany misy une semaine anao tonga dia mba malama misy par rapport an'ilay hira gasy. Misy satria le olona misy manana dia tiany le ohatra hoe le karazana malcule ohatra. Dia raha kika le izy dia soloany zareo ohatrany ihany ohatra hoe volume sisy ny vidiny dia soloany ihany. Misy aloha zay fa misy le hoe tena hoe fa manaraka an'ilay tantara mihitsy dia zay mivoaka eo amin'ilay film gasy dia vidiny foana. Ny film brésiliano gasy zany manomboka teo amin'ny 12 teo zany izy ny tena nankafy an'ilay izy. Teo zany tena manomboka ny 12 fankafy gasy an'ilay film brésiliano. Moa misy le série misy mandeha amin'ny canal dia misy ny sasany zany tsy dia manaraka amin'ilay amin'ny canal dia avoaka isakasabotsy ny toan'io dia isakasabotsy zany ny olona ny tena hoe betsaka ny tonga amin'ny vidy. Ny mpanjifa aloha zany vehivavy ny tena mpanjifa dia manomboka eo amin'ny 520 taona ka hatramin'ny 570 taona eo mbola tena mpankafy anazy. Liana tanteraka amin'ny sarimihetsika malagasy, profon'izany ny fanjifana ny vokatra na ny famonjena an'ireo trano fandefasana sarimihetsika manerana amin'ny faritra. Ahitana fiara-miasa amin'ireo mpandraratsy miankina izany, kanefa vitsy ny vokatra tonga eny anivon'ireny ivitoerana ireny. Ny olana hoe tsy misy zany le fitohizan'le film. Zany hoe le salle zany lasa hoe mamoaka film ohatra zao le production anankiray dia afaka raha telo volana farafahaingana izy vao tavaverina anao film. Le production manao film eto amintsika nefa vitsy kely. Dikan'izany le salle zany lasa tsy velona. Mbola mandray film ny salle de cinéma fa tsy indraindray arakarak'izay misy mpanofa, arakaraka misy projection zany
fa ny tena miasa ato aloha amin'izao dia mivavaka zany tena manao fansaly. Nisy projection farany zao tamin'ny lundi de Pentecôte dia projection film gasy foana zany no mandeha ato. Film français sy ny ohatr'izany tsy dia misy manao tsony. Film gasy aloha dia tena be dia be ny olona mijery e. Indrindra koa tafiditra ohatra hoe ao anatin'ny fety ilay izy dia iny tena be dia be ny olona mijery. Ireo sehatra tsy miankina trano no miezaka amin'ny fanatsarana anireny trano fandefasana sarimihetsika ireny. Isan'izany ny fitoerana iray izay mandray ny hetsika mivony horonan-tsary fohy eto Madagasikara na ny rencontre des films courts. Eto amin'ny IFM Analakely nanome lanja ny sarimihetsika amin'ny alalan'ireo fandefasana horonan-tsary sy hetsika manasongadina izany sehatra izany nanomboka tamin'ny taona 2017 ka hatramin'izao. Tato amin'ny IFM zany efa nisokatra niaraka tamin'ny fisokafana hatrany voalohany ihany zany hoe efa tamin'ny 1964 dia izy io tamin'izay mbola nisy an'ilay hoe projection 35 mm zany hoe le bobine le fataloha elabe tamin'ny resaka cinéma zany no niprojetena tamin'izay. Institution culturelle na hoe institution afaka miproposé anay zany programmation culturelle cinématographique. Ohatran'izay ohatra hoe efa misy programmation tato amin'ny FM hoe cinéma hoe spécial espagnol fotsiny no nalefa tato na hoe cinéma spécial japonais zay zao no ohatra noraisinay amin'ity volana jolay ity. Dia fiaraha-miasa miaraka amin'izareo ahitana mandritra ny andro anankiray film japonais maromaro. Ny voatra hatrany, ny fitaovana sy ny foto-drafitrasa teto amin'ny IFM Analakely tao anatin'ny 20 taona izay. Isan'ireo teknisiana nahita ny fivoarana nentina teto anivon'ity fitoerana ity Christophe. Ny amaivana trano ny asa ankehitriny, saingy mila fitandremana trano noho ny fivoaran'ny teknôlôjia vaovao ary tafiditra ao anatin'izany ny fampiasana ny DCP na ny digital cinema package. Amin'ny numérique anazy zany dia misy ny fichier rehetrarehetra ao anatiny zany na resaka sary na resaka feo na resaka sous-titre informatisé daholo efa fichier informatique mandeha amina serveur sy projetena amina projecteur numérique. Ka io DCP io matériel de projection io no ahafana manao izany satria ny définition en sary omeny dia image 2K ary ny son ny feo avoakany dia efa le Dolby Surround 5.1. Izy manana mémoire interne matsatsa 1000 tera zany film raha ny DCP izy manko mavesatra tonga 100 giga ny film reny fa raha hoe film tsotra kely MP4 reny eny tsy tafiditra ao le MP4 tsy maintsy ovaina forme DCP. Tia analogique ty 35 mm tamin'izany mbola mampiasa film argentique. Ny son tamin'izany raha misy dia stéréo igny izy ty anankiray fotsiny ampriany i anankely 16 mm. Ity zany fanolonana le bobine rehefa na roany andefa na roany mandefa dia ity le bobine. Takina amin'ireo trano fandefasana horonan-tsary ireo ny kalitao eo amin'ny sary fa manan-danja lehibe ihany koa ny feo. Misy canal tsirairay avy. Canal 9.0 zao mivoaka amin'ity. Gauche, centre, droite, basse, côté gauche, côté droite, arrière gauche, arrière droite. Le nitsika tamin'le démo teo zay manome le 7.1. Mitaky vokatra tsara ireo mpankafy ny tontolon'ny sarimihetsika na ny ivelany na eto toerana. Fanatsarana eo amin'ny sary sy ny feo na ihany koa ny lafin'ny tantara izay entina ao anatin'ny sangan'asa iray. Isan'ireo mpankafy ny kolontsaina japonais i Johnny Razavondratsimba ary isan'ireo zandriny eo amin'ny resaka infographie i Ralefiavony Amiela.
Ankizy tamin'ny fotoan'andro angamba ny personnage Son Goku any Dragon Ball Z izay tamin'izany koa moa ny mbola kely de tia baston, tia rehefa miady fotsiny zany de tiana de zay. De izy hoe izy zany maimaha foana au fil du temps ohatra. De ny hitako hoe fiovana lehibe angamba aloha teo amin'ny lafiny sary satria nivoatra be mihitsy ny resaka sary sy ny cara design depuis hatramin'izay dia nanomboka nisy style maromaro amin'izay de lasa maromaro koa ireo mpamokatra de lasa feno de toutes les genres amin'izay izy amin'izao de tena misy any amin'ny full HD sy ohatr'izany ny manga. Nanga mba ataoko hoe za koa manko tia resaka sport mécanique de Fast and Furious ny tena hitako hoe iny zany inspiré anahy hoe ahoana no ahavitandry ny filme an'ity réalité zavatra plein vitesse de ny infographie an'izy koa tonga de hitako hoe fandray be amin'ilay resaka iny ny animation an'izy rehetrarehetra zany vao manomboka ny film ohatra tonga de misy ny animation an'izy tonga de le anana moteur eny tamin'ny Fast and Furious 4 mihitsy tonga de anana moteur. Ho an'i Johnny Razavindratsimba mitondra hafatra sy mananatra ireo tantara avy amin'ny manga izay jereny mandavataona. Ho an'ireo mpivarotra efa fahazarana ho azy ireo no mahita an'ireo tovovavy izay manjifa matetika an'ireo drama hatrizay. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny jeux vidéo izay efa mahazo vana eto Madagasikara. Raha taloha navita tena hoe ray andro tontolo amin'izao mijery maximum 5 épisodes na 24 minutes de reraka de jany. Ny momba an'ito zao ito zao Attack on Titan na Shingeki no Kyojin. Anisan'ny manga izy tena nanamarika ny taona 2014 na 2013 raha tsy madiso. Zany hoe mamono ireo titan ianao zany de miaro ny namanao tsy ho faty sy ohatr'izany. De tena farak'izay tsara ny hoe mijery an'ilay manga ianao de milalao an'ilay izy. Na zany teo amin'ny roa taona teo eo zay de raha ohatra hoe teo amin'ilay mpanjifa indray zany misy manatitra le izy de ny olona tian'le zany reny mpianatra reny zatovovavy kely reny eny misy lehilahy koa fa tsy ndraindray any. Ny voaka isan-kerinandro le drama ohatran'le série brésilienne reny any de isan-kerinandro mivoaka de isan-kerinandro zay manome vaovao. Misy olona efa paka zany hoe mahafantatra ny hoe ty vaovao de ty efa hita maka an'le izy satria tiany koa zany le zavatra de manohy an'le izy foana izy moa ndraindray koa le izy tsy tonga de hoe tapitra hatramin'ny farany fa hoe misy apany aloha avoaka de tsy maintsy hoe mivoavidy izy zany voalohany aloha de tsy maintsy arahany foana. Inona no mahatonga an'ireo tanora mirona amin'ny kolontsaina vahiny? Tsy fitovian'ireo sangan'asa eto an-toerana sy any ivelany no anton'izany. Manana fanantenana amin'ny hoavin'ny sarimihetsika sy fivoarana entina manoloana izany ireo tanora ankehitriny. Sendra mahitahita ny atsefatsefany eny fa tena raha za manokana aloha zany tsy hoe tsy tia fa misy zany ireo sangan'asa tsara fa mbola miandry an'ilay fivoaran'ilay izy mihitsy angamba satria zatra tsy haiko hoe ohatrany hoe miandry betsaka be loatra ve raha mitady qualité kokoa resaka film zany eto amintsika fa iengany mba hivoatra de mba ho tiako ihany fa raha zao aloha tena mbola tsy tia. Aloha de tena fahitako azy tena mbola somary lavidavitra intsika mihoatra ny any ivelany satria mety hoe variana tamin'le cinéma eto amintsika taloha manko somary raha tsy de tena hoe tsara fa manao foana ny olona de ohatrany hoe variana amin'izay zany le public ankehitriny ka hany ka ohatra mahita cinéma mba mivoatra mihany izy de ratsy fa optimiste be mila efa andalan'ny fivoarantsika. Efa misy fa tiako hoe mbola ampiana. Raha ampiana zao misy film efa manomboka mampiseho ny faritra ohatra hoe malaza eto Madagasikara izy. Fa atsika tsy resaka faritra fotsiny nanantsika fa mety afaka mieritreritra tsika hoe
ahoana ny fomba hitrandrahana zavatra anaty ranomasina amin'ny alalan'ny resaka sinema, ahoana ny fomba hitrandrahantsika nireny ohatra hoe zavatra planty médicinal reny ohatra amin'ny alalan'ny sinema. Zavatra maro zany tsika manana zavatra tombo maro be da be. Ho azy ireo mbola mila ezaka izany. Raha olana eo amin'ny teti-bola ampiasaina no miseho matetika ho an'ireo mpanatotosa. Miankina amin'ny tsirairay ny teti-bola heverina ho lany raha ny fanazavana. Ho an'ny andrikely manodidina ny 2 tapitrisa ariary ka hatramin'ny 10 tapitrisa ariary ny fandaniana amin'ny ankapobeny. 2015 zany le elemento no natao dia niasahana hoe ohatran'ireny manao film reny mihitsy zany le izy hoe nisy casting natao zany tao anatin'le izy nahafapo eo amin'ny 40% eo le film noho izay le hoe tsy dia mbola tena nahafapo zany le izy hoe tsy dia tena hoe lasa hoe be loatra zany le asa voatery natao anatin'le izy dia lasa tsy afaka mifantoka tsara amin'le tena fanatotosana zany dia lasa moa nisy fotoana nenjehana koa tao anatin'le fanaovana an'le film dia teo no hoe tsy mbola afapo tsara zany ao anatin'le film. Tao zany lasa tsy maintsy réduisena zany ny équipe mba hampatonga le budget ho kely dia zay zavatra vita dia efa nifina fotoana anaovana an'le tournage koa ary zany tsy maintsy atao zay akely an'le izy mba hatonga an'izay dikan'izay le izy zany mbola tsy hatramin'izao aloha zany tsy mbola afapo amin'le zavatra atao zany. Ny antom-pisian'ireo mpamokatra sy ireo mpanatotosa dia ireo mpijery sy mpankafy ny sanganasany. Izy ireo no mitsara manjifa ny vokatra. Anka manana toerana lehibe eo amin'ny sehatry ny sarimihetsika ireo mpankafy. Takiana ny famokarana izay manaraka ny fenitra, manana andraikitra lehibe ao anatin'izany ihany koa ireo mpanjifa. Ilaina ny fahalalana eo amin'izay sehatry ny sarimihetsika ireo mpiantsehatra manome vokatra ho azy ireo sy ireo fotoana sy teti-bolalana ao anatin'ny famokarana orona tsara iray. Amiko aloha zany hitako hoe sarotra le manala an'le pirate. Izy tia hijery an'le film nefa nisy tsy manam-bola arany. Inona no ataony aloha ny vidianana sakafo le izy dia mba kelikely ny vola hividianana an'le film. Za tsy miteny hoe tokony hisy pirate fa le izy mbola sarotra zany raha resaka an'izay zavatra ny tokony hojerena ahoana na tsarana an'le izy. Na itsika eto Madagasikara zao mividy film sinoa brésiliana nefa le izy raha jerena tokony zavatra vitantsika eto Madagasikara ihany. Ka maninona raha itsika indray no miezaka mamokatra dia tsika indray no manondrana an'le izy any ivelany ihany. Mety resaka famoronana asa sy ny karazany amin'izany zany mety lasa tokony androso daholo. Ohatran'ny hoe mora hoe zavatra hoe mora sy ny mora hita eny no jifaina nefa tsy tonga ao an-tsaintsika mihitsy hoe indrindra sinema anisan'ny tena hoe mandany vola be, olona be da be ny miasa ao anatin'ilay izy dia satria ny sinema ataoko hoe asa iombonana olona maro be foana na eo amin'ny ataontsika hoe ny fanatotosana na ny mpanao ny votoantany tantara, ny famolana ny tantara, ny mpanao rijateny sy ny rehetrarehetra dia izay eo amin'ny resaka hoe zonim-pamorona fotsiny fa ny olona miasa ny teknisiana sy ny rehetrarehetra zany hoe fampiasam-bola be ny ao anatin'le izy nefa izay tsy tsapan'ny olona foana hoe raha mividy an'le CD le VCD osika dia efa le olona ny be da be ny asa ireo tsisy mahazo vola. Efa nitsangana 5 taona lasa izay ny brigade anti-piratage izay miaro ny sanganasan'ny mpanakanto. Tao anatin'izay famogorana ny fanaovana osika izay misy ireo vokatra toy ny famidirana ponja an'ireo tompon'antoka amin'izany. Misy ireo olana ihany koa anefa ny BAP ao anatin'izany. Olana araboly izay tsy ahafahan'izy ireo manao ny asany. Olana voalohany ireo mpamokatra sy mpanatotosa no voalaza fa miantoka ny fandaniana rehetra ao anatin'izany raha ny fanazavan'izy ireo. Ny eny tsikilan'izay ny isan'ireo sanganasa novokarina tao anatin'ny taona maro izao. Raha tsy ivina manodidina ny 8 sy 30 sy 300 sy 2 sy 9 alina sy 1 hetsy ireo sanganasa nasiana hologramma tamin'ny taona 13 raha voala amin'ny 10 sy 700 sy 9 sy 2 alina izany tamin'ny taondasa.
Nivokatra hoe aleo manangana brigade spéciale tamin'izany aloha dia efa nitsangana izy tamin'ny natsangana fanjakana izy tamin'ny taona 2014. Io moa zany dia natao hoe hiady amin'ny osika. Misy tsy nisehatry ny zavakanto ihany fa eo misehatry ny kolontsaina koa satria misy ireo arem-bakoka isan-karazany moa zany mila ny fiarovana fa tia misehatry ny zavakanto moa zany dia ny brigade antipiratage na ny BAP zany dia mbola mitsangana somatsara hatramin'izao miasa ho an'izay hoe ady amin'ny pirate zay. Dia io moa zany ny brigade moa rehefa misy sehatra ohatrany eo dia misambotra sy manorona fa rehefa avy eo indray rehefa vita ny anketany zareo dia ny omda no misolo-tenan'ny mpamorona any amin'ny fitsarana. Misy fiaraha-miasa akaiky zany eo amin'ny brigade antipiratage ny omda. Mariana fa tao anatin'ny telo taona tsy hita mivaingana hatreto ny tena vokatra vita ny ministera ny-kolotsaina. Nijanona hatreo amin'ny fankasitrahana mpanakanto miantsehatra eo amin'ny kolotsaina malagasy ny ministera sy ny fananganana ny ofisy pirenena misana ny sarimihetsika na ny OMASI. Inona nefa no asan'ity rafitra ity eo anivon'ny ministera? Tontolo ny sinema rehetra eto Madagasikara zany dia ny anjaikiny moa zany eo amin'ny hoe zay réglementation zay dia tsy zay ihany hoe mandamina azy eo amin'ny fa manao soutien koa ny OMASI manao soutien ho an'ireo professionnel rehetra voakasiky ny industrie cinématographique manomboka ao mifanondratana ao amin'ny fanatotosanany sa hatsany amin'ny fampanjifana ny vokatra zany izay scène de valeur rehetra zay zany dia manao intervention ny OMASI amin'izay lafiny rehetra zay ka amin'izay lafiny manana an'izay hoe organe de soutien nazy zay dia manampy arabola ny OMASI dia manampy ihany koa izy ara teknika indrindra amin'izao fotoana zany dia miezaka miroso amin'izay professionnalisation ny secteur cinéma zay. Sehatra maro no mila fanarenana eo amin'ny lafiny kolotsaina, indrindra eo amin'ny fiarovana n'ireo vokatra sy ny vakoka eto Madagasikara. Singa iray ao anatin'izany ny fisian'ny rafitra mazava mifandray amin'ny tontolon'ny sarimihetsika. Hatreto, finiavan'ireo sehatra tsy miankina na fikarohana sy fandaliana nataon'ireo mpilalao sarimihetsika ihany no nahafana mampandroso izany. Fa tsy ampy le rafitra, za tsy miteny tsy misy fa tsy ampy le rafitra manampy an'zareo. Dia hoe mba zay zany mba anjara birikelina hoe mba nahazo kely fampiofanana mikasika ny sarimihetsika dia andao mba zaraina ilay izy mino sy matoky zay fa misy ny tanora be dia be liana ny sehatra io zay mangataka fampiofanana, mangataka hoe fitohizana sy hidirana anatin'ny sehatra matianana le tontolon'ny sarimihetsika dia hoe andao hatsangana le programa dia ny tanora zay liana amin'izy io dia afaka manaraka fiofanana zay tsy mijanona amin'ny sarimihetsika ihany averika ihany fa misy sehatra maromaro zany voakasika le izy. Zay mpianatra zay nampiofaninay tato amin'ny fikambana amin'ny teatra malagasy tamin'izany nisy ny atao hoe atelier théâtre dia nisy tamin'ireny ankizy ireny taty aoriana nanohy fianarana any amin'ny école d'art dramatique any Frantsa dia sasany nandeha nanohy tany amin'ny teatra fa nisy nanohy any amin'ny sarimihetsika. Ny atao amintsika moa zany ny zavatra tadiavina nge dia nijoroana zany atao école d'art dramatique zany ary matoa zany nijoro dia nisy zany hoe diplôme takina ahafahana mampijoro manangana an'izany fa zay ny mahatonga anay mbola manao ny atelier théâtre ary ampiofaninay ny mpianatra rehefa tonga amin'ny fialan-tsasatra dia mizara roa le izy misy le ankizy classe de primaire hatramin'ny classe de troisième dia atao seconde miakatra dia mba tsy hatonga azy irenireny foana sy mba ampitiavanay azy ihany koa ny théâtre dia misy zay atao hoe fialan-tsasatry ny théâtre zay na vacances théâtrales dia fampianarana sy fampitiavana ankizy ny théâtre zay. Fampidirana ny sarimihetsika eo amin'ny sehatra matianina, vahaolana natolotra ireo mpiantsehatra ny fanolorana volavolan-dalàna eny anivon'ny androm-panjakana mpanao lalàna. Efa nanatanteraka n'ireo dingana maro manoloana izany ny OMASI, singa iray ao anatin'ny document cadre d'action prioritaire no ahafahan'ireo tompon'andraikitra namolavolan'ny lalàna amin'ny feny sarimihetsika eto Madagasikara, miroso amin'ny fanatsarana raha ny fanazavana. Dia niboaka tao anatin'izany no entinay moa zany ny proposition ity document cadre d'action prioritaire ity. Ity document cadre d'action prioritaire ity no heveriny fahamaha ny olan'ny cinéma
ny olana vaventy zay tena sakana zany mahatonga ny cinéma tsy mandroso ministère piahy izy ity de ministère ny piahy ara-teknika moa zany sy ny piahy ara-bola de ny ministère ny culture sy ny ministère ny finance et budget zany ka ato anatin'ity document ity misy axe clé d'intervention anakenina de misy action prioritaire telo ambin'ny folo ao anatin'ity de zay rehetra zay no tanterahana ao anatin'ny efatra taona 2016-2019 zany efa natanterahana izay de isany ao anatin'izay ny singa raha ao anatin'ny fanatontosana ny élaboration n'igny projet de loi igny. Miisa 13 ireo singa ao anatin'ny antotan-kevitra izay niporany lalàna amin'ny feny sarimihetsika eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany ny momba ny famatsiana ara-bola ireo mpanatotosa, ireo fodrafitrasa, ny fiofanana, ny fanjifanany vokatra sy ny fanatsarana ny tahiry eo amin'izay horonan-tsary eto Madagasikara izay. Lalàna mba ahafahana miditra matomatotra kokoa am'izay zany amin'ny resaka professionnalisme ao anatin'le cinéma satria ohatra zay resaka production zay zao ohatra ny hoe zay zany zao ny ohatra tena hoe matetika resahako le hoe fa maninona ny afrikanina mavita mandefa film any amin'ny TV5 hoe tena mandefa ihany tsika na hoe zako ary misy film akoatra zao hoe mandeha ihany fa zavatra angambany ny raha isaky ny 5 taona na ohatra zany fa hoe zareo zany mavita hoe manao série sy ny karazany raha jerena le zavatra ataondry zareo zavatra ohatra ny hoe tena mbola vitatsika lavitra be tsika mavita zavatra tsara fa maninona zany ny gazy tsy mety tafiditra amin'izay sehatra tena international zay ao anatin'le fanaovana film. Lalàna izay niteraka resabe teny amin'ny tambazotra sosialy, gazety, hainao manjery sy ny anivon'ny fiarahamonina izany. Ahina mipetraka ny sy ny resaka ambadika politika ao anatin'izany. Miaya amin'ny hoavy ny tontolon'ny sarimihetsika ireo mpiantsehatra eto Madagasikara, fa iza marina no azo tombontsoa amin'izany rehefa iroso amin'ny fandaninany lalàna ireo andrim-panjakana, mpanao lalàna. Misy disposition ohatran'izao anatin'igny hoe zay rehetra zany toerana omeny lalàna alalana ihany no ivarotana an'ireny vokatra film reny fa tsy hoentina eran'io fa regny no tsy ahafahana manao contrôle azy regny no mampirongatra an'ireny pirate regny fa toerana fa voafaritsy ny tsy voafaritra moa zany fa zay autoriseny lalàna ihany autoriseny fanjakana ty hoe eto nareo mivaritra. Ny safiditsinany hoe hevitra ireo mpamokatra tsy miankina amin'ny fanjakana manoloana ny famoahana n'ity lalàna amin'ny feny sarimihetsika ity izay miandry fandaniana eny anivon'ny anteny miram-pirenena sy ny anteny mirandoolona ankehitriny. Ho an'ny randriambololon'ny Irina Lova manokana izay efa ela no nilomano tao anatin'ny tontolon'ny sarimihetsika. Ilaina ny fametrahana rafitra mazava mba hidirana amin'ny sehatra matianina. Amiko aloha ny lalàna misy tombontsoa foana satria tsisy sehatra anankiray ka tsy mitaky rafitra ary tontolo anisany tena mitaky rafitra n'izao fotoana anisany dia ny tontolon'ny sarimihetsika eto Madagasikara ka ho any manokana aloha tsy hitany hoe zay tena hoe olana amin'le hoe fisina rafitra ny cinéma zay raha nefa nitakiana sy etaeta ela be teto. Regny olona manao resabe regny olona tsy tao anatin'ny concertation tsy nandeha tsy namaly miantso nataony fanjakana azy satria nantsoina le daholo ny rehetra ny miantso nanomboka tamin'ity document cadre d'action prioritaire ity hatramin'ny fanatotosana ny lalàna igny ka misy olona zany mahita volana alohan'ny biby de zay manko ny olana atsika rehefa misy réforme atao amin'ny fanjakana de tsy zaka foana le izy fa ny azoko lazaina aminareo de tsy haiko hoe iza no niteny an'izany iza no nanao an'izany fa sainy kosa ny fanjakana tsy maintsy mandamina ny tompony anjaikitra isa soka tsy maintsy mandamina zay hampirindra ny zavatra eto amin'ny firenena fa zay mananjify amin'izay anjaikitra zay fa tsy hoe avela baranahina daholo ny zavatra rehetra de aveo nareo ihany no mikaikaika rehefa aveo. Everina fa manana ny hoavy ny tontolon'ny sarimihetsika eto Madagasikara.
mitondra ny anjara brikiny ilova adray amin'ny alalan'ireo fiofanana sy fanamafisana ny traikefan'ireo mpiofana sy mpankafisary-mihetsika izay maniry hitondra ny anjara brikiny eo amin'ny firenena. Fanamafisana traikefa ahafana miditra eo amin'ny sehatra matianina no tanjona. Misy araka izany ny fiofanana maimaimpona ao anatin'ny enim-bolana. Manangana salle de cinéma izay any faritra any Ambatondrazaka ny eritreretako anaovana an'ilay izy satria any tsy mbola misy ohatr'izany. Ny tanjoko amin'ilay izy resaka fampandrosoana an'ilay faritra. Hoe mba mivelatra ny tanora zany mba manaraka fivoarana. Ny anahy zany ny eritreretiko tsy hoe zany anao an'ilay izy fa hanofana ankizy hafa hitako hoe manana talenta ho amin'izay. Ny zavatra andraisiko tao anatin'ilay izy dia hoe rehefa mijery film zany dia mila mangina, ao anaty fanginana dia mijery tsara. Fa tsy hoe sady mihira no mijery film dia tsy maharaka tsara an'ilay izy akory. Efa misy ihany fa vitsivitsy. Moa araka ny efa nolazaina teo koa mbola vitsy ny cinéma action eto amin'ny tanindrazantsika. Risque tsy maintsy misy foana satria somary misaokasaoka kely izay matetika ny zavatra atao fa ny tena ilaina an'ilay formation ana cascadeur dia ahafahana maîtriser an'ireny, ahafahana minimiser an'ilay risque zany. Izay ilay tena tanjona ao anatin'ilay izy. Any ivelany efa nanomboka nanokana vola amin'ny tontolon'ny sarimihetsika ny fanjakana. Tsy avy amin'ny teti-bolam-panjakana izany fa avy amin'ny hetra hazo amin'ny fanifanana trano fandefasana horonan-tsary sy avy amin'ireo sangan'asa toy ny any Frantsa ohatra. Manana toerana mazava ny sarimihetsika na ho an'ireo mpijery na ireo miasa sy mivelona amin'ny sarimihetsika. Tsy isan'ireo lahara-pahamena ho an'ny mpitondra fanjakana ihany koa ny kolontsaina eto Madagasikara. Tao anatin'ny lalana mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 mitetina 300 sy 5,5 sy 4 hetsy sy 12 tapitrisa ariary no natokana ho an'ny ministeran'ny kolontsaina, fampiroboroboana ny asa tanana ary ny fiarovana ny vakoka. Ho an'ny sarimihetsika manokana miisa 520 ireo mpikambana ao amin'ny OMDA raha toa ka horonan-tsary miisa 720 no arovana. Hatreto mbola lavitra ezaka ny fampandrosoana ny sarimihetsika eto Madagasikara. Everina fa hitondra fiovana goavana ny fandaniana lalana mifehy sarimihetsika fa tsy ho fitadiavana tombontsoa ny olombitsy izay miha-mahazo vahana eto amin'ny firenena amin'izao vaninandro misy antsika izao. Say lahy zany raha mbola miverina ty lahy tsy maintsy maty koa lahy. Ndao dia moty ary. Ndareo ndray tonga dia moty fa zany dia akany dokotera. Zay. Ao anatin'ny fanatsarana ny sarimihetsika eto Madagasikara, dingana maro no takiana amin'ny fidirana amin'ny sehatra matianina, fiovana ho an'ireo mpiantsehatra rehetra eo amin'ny lafin'ny sarimihetsika no takiana ary singa iray ankina ny fampandrosoana eto amin'ny firenena ny lalàna. Mitaky fahaizana miara-miasa ny fampivoarana izany na avy amin'ny fanjakana na avy amin'ireo tsy miankina. Ary mitaky fiovantsaina sy fanajana ny vokatra ho an'ny mpanjifa. Mbola tsy afaka mivelona amin'izay manokana ireo mpiantsehatra eo amin'ny tontolon'ny sarimihetsika ankehitriny. Fametrahana rafitra mangarahara eto amin'ny firenena no takiana sy ahafahan'ireo mpiantsehatra misitraka izany. Mifarana hatreo ny fandarana alalino azonao atao ny mamerina mijery ny fandarana amin'ny tv.cool.mg sy maneho hevitra mikasika izany amin'ny page Facebook Cool TV FM. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.